Dia tsy hitako izany fa dia izay no taterinao amin-dry ingahy Retody mivady any rehefa tonga any tsika. Oay! Hanao ny kankana! Tsy mahavita mitatitra an'izany averinao fa tsy milalao afa-baraka ihany aho. Ianao no mandeha mankany fa za mijanona ao an-trano misitrika ohatran'ny voalavo ary ao an-trano tsy hivoaka ao aho. Afa-baraka aho ko. Tata, zao ary, rehefa tsy matoky anah mihitsy Zarisy a, dia teneno izy hoe vodio indray ny aloha hono hoe ny atao. Zanako io! Zanako! Zany no atao hoe zanaka! Zanako! Atao ny vodiondry a! Dia rahoviana ny soratra ry zanako? Rehefa vita ny fianarako ko. Oay! Fianarana fianarana zao foana tsy ampafirin'ny zavaka baka koa tony. Zanakao io! Zanakao! Efa niezaka niantso anao ihany aho Monsieur Rabiry fa tena tsy nahazo anao mihitsy. Tsy efa voaray ve ny convocation an'lah? Monsieur Rabiry a! Andeha rangaha atao raharaham-pihavanana a! Oh Lydie, ty nge raharaha tokantranontsika sy elah tsy nampaninona ahy e! Fa ty tena ny ao avin'le tompoko mihitsy no tevatevain'i lisany. Fa nga ianao tsy matoky ny fahendreny indray e? Fa tsy nanam-po ny avonavona. Ianao mihitsy koa anie tokony mijoro amin'ny maha lehilahy anao e! Ka ino moa ataoko amin'izegny? Zao dia efa tokony ampahafantarina azy fa anao no loham-pianakaviana. Dia hono hoa aloha, ohatrinona aloha izany ny sahanareo amin'ilay vodiondry amin'ilay zaza? Andriamanitra ô! Fitia ve efa lehilahy mitapy mihitsy e! Ady varotra. Maika be loatra ve izany raha vao avy e? Aleo fodinihantsika izany daty e! Dia mamaly anareo eto ihany izay. Eritrereto e! Ie. Farafahelany mba afaka 10 andro. Ie. Attention lesy, attention raha voa fa mbola ilaina ialahy. Ao! Dray! Andeha e! Miodina ianao! Rehefa tsy hodina ianao za miodina. Za miodina. Hay a! Joro afovoany eo za fotsiny miodina. Alefa! Eo! Izay ataontsika kitoto, irarahan'ny zara soa, fa ataontsika misimisy, fa na azan'ny jarisy, dia tsy misy manavinavy, miala ny ingaravavy, dia ataontsika tsikitsiky, alefa ry madame Vicky! Ok! Mandihiza ry anona! Ataontsika mirarakivy daholo ny olona rehetra. Io tokantrano io marina fa vokatry ny fitiavana natao an'olon-droa tsy mpihavana nefa izao no hafatra. Io tokantrano io dingana amin'ny fahaleovantena tady hamatotra ny tena. Tsy tia fitsony fa de fefe Fahasoavana no hita Ianareo hiara-paly Olana no hitranga Ianareo miara-mamaha. Tiany ianao, ianao tia azy, hifameno ianareo tsy hisaraka. Te hihinana mihitsy aho. Tsy maintsy mihinana ianao. Olona mihinam-panafody nge e! Ka samy tsy hasitrana anie na ny fanafodinareo na ny lasopinareo e! Aza masiaka tsara. Mafy ny mahazo ahy e. Ka hoenti hijery an'i papa ary aho. Tsy possible raha izao état-nao izao. Hum? Vao mainka anie ndry marary ihany e. Alao handefa tara an. Dia ndao ary handeha e. Vita Tsiaro a. Tsiaro a. Aza be donga ohatr'izao. Efa lehibe nge hoa ianao e. Raha te hanampy an'i papa sy maman ianao an, dia ataovy izay salamanao. Ko inona ary ny fanampiana ho vitako eo? Mandeha mamangy azy fotsiny ary tsy avelanareo ataoko. Tsy tsapanao mihitsy ny adin-tsaiko an. Mbola rerahanao amin'izany ihany aho. Nareo miteny hoe tsy zazakely intsony aho, nefa ny fitondranareo anah ary manoatra noho ny zandriny mioty. Ka inona ara tsy ary ny ataoko anao a? Avelao aho hijery an'i papa. Aza eritreretina akia hoe fanilihana fandavako ny tsy hitondra anao any hum! Fa vao mainka ary izany fiarovako anao. Tsy zakan'i papa koa nge ny mahita anao hoe zanany vavy tokana ny handeha hamangy anazy any am-ponja e. Dia rahoviana ary aho izany vao hahita anazy e? Aza matahotra ianao zanako a! Fa havoakantsika tsy ho ela izy. Rehefa miverina avy any an, dia miara-mihevitra eo tsika sy ianao ny hamoahana azy haingana any. Tena marina? Hum. Efa sitrana ianao. Ho any. Ta maman, efa mihinana beurre. Dia efa tsara ny fanafody fa ndeha maman a. Zay. Inona ny hafatra? Teneno izy hoe courage anao fa tsy maintsy mahazo andrarana isika. Tsy ary hoe fa tsy maninona. Ok. Lamina io an. Ie. Aodina tompoko. Miarahaba tompoko. Salama tompoko. Eny, amin'izao andro salasalan'andro izao dia inoako fa tsy tsiny tsy fonja raha toa ka mametraka ny fanontaniana am-panajana manao hoe zovy moa izaty ianareo, havana tonga hamangy sa fahavalo hanafika? Misaotra indrindra tompoko. Eny tompoko, matoa moa mikakafitra ny be antsoantso tandindon'ny orako avy, matoa mivelatra ny lambana na masaka ny lononomby, ary matoa izay tonga eto sady tsy havana no tsy fahavalo fa rahavana miara-midinidinika sy mitapatapaka aminareo ao anatiny ao fa olona mba manana dinika sy tafa hifampidinihana aminareo ka maniry ny hampandrosoana tompoko. Misaotra indrindra tompoko. Eny, tsy izay izao ny hanao toy ny ranon'Ikopa ka tonga namana vao mavomavo ka ndeha ary za tsy hisy tompoko, mahazo mandroso nareo. Mandroso ny tsika, mandroso ny tsika, mandroso, mandroso. Eny tompoko, ny vahiny tsy anontaniam-baovao hono toa hiavonavonana. Koa eto izahay dia manontany manao hoe avy aiza ka ho aiza moa izato ianareo? Dia hanao inona aty aminay? Misaotra indrindra tompoko. Tompokolahy sy tompokovavy, voalohan-teninay dia efa manolotra ny arahaba mba hampirariantsoa anareo, arahaba tompokolahy, arahaba tompokovavy. Faharoa mahakasika izany, mahakasika ny fanontanian'Andriamatoa teo, fanontanianay dia avy any amin'ny fahazazana hoy ny Andriamatoa io ka tonga eo amin'ny fahatanirana. Ny entim-pitiavana dia izao hiroso aty amin'ny fanambadiana aty izao. Ka manontany am-panajana tompoko, afaka miroso amin'ny dinika ve sa mbola misy ny andrasana? Mankasitraka tompoko lahy, mankatelina tompoko vavy. Eny tompoko, raha mikasika an'izay fanontaniana izay dia hoy izahay manao hoe, raha izay mianakavy ny andrasana ho vory eto dia hariva amin'ny andraso andraso ny andro, fa ireto hitanareo manatrika ireto kosa dia solontena vitsivitsy mahatapak'ahitra amin'izay dinidinika hoentinareo. Nefa mialohan'izany dia hoy izahay hoe mahazoa toerana tompoko satria ny seza aty aminay natao hipetrahana. Mahazoa toerana ary ianareo. Misaotra indrindra tompoko. Zao andao mandresaka fa calme tsy maintsy lasa lahy iny. Hay! Dia mba tonga dia alefaso rapidapida ary zany le kôzy an, fa za mba maika hanao dingana. Zay ty dingana ty na hanao dingana sa inona zany dingana ohatr'izao? Aa ka mba ohatra hoe fisehoana na vody vody onjy. Oa! Revy eto ah! Ka zay anaovana revy eto zany e! Fa atao inona? Ho an'ny vadinareo ihany izany teneniko izany. Atao collage. Fa tena efa poince nefa ny aminay. Tsisy loko tsony ty taoko ty raha mbola mamerina an'izany eo ty. Ela be ty daholo. Efa tonga dia avance amin'ilay izy iny. Avance amin'ny inona koa ty e? Amin'ilay vodihotsiko amin'ny inona indray? Hay mbola nisy an'izay paozy zay. Ary nareo ohatran'ny mitady vady a! Teo re aloha dia tsikelikely. Vao taty aloha zany vita tsika eo zany e. Fa milamina io fa sur iny. Ao tsara. Tia anazy! Tia anazy fa tsy tia anazy e! Tia anazy aho e! Anazy a! Zany koa, aiza koa raha misy fitiavana mahatsiravina izany? Ny fitiavanao fa inona indray? Donc aloha e, zao a, za sy dada ange efa niresaka e! Hay, dada iza? Dadantsika fa iza indray e? Tsarasoa! Inona angahy? Mba, mba hifampiresaka kely amin'ity vetivety fotsiny an! Resaka inona? Mety adaladala io fa hetsehiko vonjeo eo indray an! Tompokolahy sy tompokovavy, manao azafady satria fangatahan-dalana izany raha hiteny ary fanomezana haja amam-boninahitra antsika hitenenana ary lalana hizorana mahasoa ny fanolorana ny azafady. Manoloana izany indrindra dia eo ilay teny manao hoe ny zavatra misy fombafombany hono misy hajany, misy fadifadiny, manana ny hasiny. Fantatray fa manana ny fadiny izao toerana izao ary manana ny hasiny izao vohitra idiavina izao ka dia manolotra ny ala-fadintany izay miaraka amin'ny hasin'ny vohitra tompoko. Manaraka izany moa androany ny fotoana hihaona amin'ny fianakaviana roa tonta. Tsy hainay ihany koa ny tsy hamihaja amam-boninahitra anareo fianakaviambe rehetra rehetra ka dia atolotray tompoko ny fisehoam-be. Eny ary izy mianakavy tompoko lahy sy tompoko vavy, averinay ihany hoe miteny meloka manao azafady. Tsaroana ihany koa ny an'ny Ntaolo fahiny hoe. Rehefa hiresaka dia mialan-tsiny. Mirary soa ary koa miarahaba ho ambinin'ny razana ho soa lalandava antsika mianakavy. Ary izay no ela izay no lava fa ankehitriny tokoa izay dia tonga eto hanao jijy kely mitoamboahangy aminareo ka mitambatra mba ho zary vakana. Hanao tahaka ny tao katsaka landim-ba ka mifanantona mba hifamatotra. Mba mitsangàna kely ange ianao Andriamatoa e! Manotrona an'io Andriamatoa io izay ankehitriny. Nahatsapa izy fa tsy ampy ketsaka mivezivezy, very ondry, very ondry ka manara-morona, noseraham-bika ka taitsa, tojo fanahy mahaliana ka babo. Ka izany no idodododoina eto sy hazakazahana eto anatrehanareo. Hangataka ny zatovovavy tsy iza fa Zarasoa izay zanak'i Ravoavy sy Raviky. Ny Andriamatoa izay mangataka izany zatovovavy izany moa dia tsy iza fa Jarisy sy Jarisy izay zanak'i Retody sy Rasendra. Angatahanay izany zatovovavy izany hiaraka hanafy raha misy ny rovi-damba, hiaraka hamahana raha misy izay noana, ary isan'ny hitsabo raha misy izay marary, ary samy isan'ny mpanirina moa raha misy ny miala aina. Ka izay ny anton-dianay eto aminareo ry izy mianakavy ka hanehoana fankasitrahana fankatelemana no amin'ny valiny mahafapo avy aminareo. Mankasitraka tompokolahy, mankatelina tompokovavy. Eny tompokolahy sy tompokovavy, ny tandroka tsy miala amin'ny lohan'omby tokoa ny tsaitraitra fa voajanahary. Ary ny teny tsy miala amin'ny azafady dia satria ny azafady lalan-kizorana mahasoa sy mahatsara. Ny mahay tokoa raha toa ka hitady hampiasa ny teny hanjary paikady dia maneho fa samy malady ka amin'ny voalohan-teny dia miazafady. Za zao nieritreritra hoe tapitra ny famangiana nefa ianao mbola tsy tonga foana. Mbola nikarakara an'i Tsiaro akia izaho ka. Hum, dia manao an'iza izay? Salama izy ka. Fa nidongona ka ty nefa tsy nety ka. Dia reo hianatra. Fa tsy maintsy miratra masoandrontsika rehefa tafita izy. Hitanao, izao ny hafatra. Courage hono papa a. Fa tsy maintsy mahita ny rariny tsika. Courage foana ka. Courage zany ka. Courage za. Miasa vola e, miasa vola. Ny tsika zao efa lany mizarazara indray. Tsisy tsony. Mahefa, aza kivy ianao. Fa eto ange izay mianaka e. Tsy manary anao izay. Fa hono tokoa e. Oviana hoa ny fitsarana anao? Mbola tsy fantatro. Mihidy fotsiny aloha. Fa le rabirondoza iny ve zany dia tena mieritreritra ho ambonin'ny lalàna mihitsy e? Moramora fa sao dia misy maheno. Moramora sao dia misy maheno an'izany hoa. Tsy mahazo mitabataba. Ento. Sao dia mafy ianao. Teneniko anao Mahefa fa tsy avelako hilentika aty izany ianao, na amin'ny fomba ahoana na amin'ny fomba ahoana ny hamoahako anao aty, tsy maintsy tafavoakako ianao. Ah, tapitra lera ramose a! Nareo koa sady mitabataba be. Zay sahady kosa ve na izany ary e! Efa tapitra ny lera e! Mahefa, veloma malalako, veloma malalako. Teneno, teneno tsy ary tsy maninona hoy dada e. Tena mahefa. Eny, manaraka izany dia tsy haiko ny tsy hanolotra ny arahaba ho antsika vory manatrika etoana, indrindra moa fa ho anareo izay vahiny tonga mamangy, tonga midinika, tonga mitafo amin'izao fotoana izao. Koa arahaba madinidinika anareo tompoko, arahaba tsindraindray miombona tsiroaroa ary androm-pivorian'ity marobe sahala amin'izao. Manaraka izany dia tsy haiko ny tsy hanome hasina satria ao ilay fitenenana manao hoe raha ny mpanasina sy ny hasinina no hasinkasinina mifanome hasina. Dia hiverina ny hasina maha olona. Soava tsarà, tahin'Andriamanitra tsika mianakavy, samy hanan-kasina tompokolahy sy tompokovavy. Eny e, mahakasika ny dinika izay nentinareo teo dia tsy ny amin'ny inona izany fa ny amin'ny fangatahana an'i zatovovavy nitonona anarana teo izay ato aminay dia ato aminay tokoa no misy azy io ary ny ray aman-dreny sy ny antanantohatra nitononanareo teo dia ato daholo. Eny, ny fangatahana tsy misy valiny hono toa avonavona ihany. Koa mialohan'ny hamalianay an'izay nefa dia ao ilay fitenenana manao hoe raha tiana ho tody ny lakan'ny tana ny tevin-damosiny ndeha ho zahana. Raha tiana hateza ny lamba tinafy tsongoy ny teniny fandrao tsy mafy. Ary manaraka izany dia misy koa ilay fitenenana manao hoe na takin'inona aza maitson'ny vary sy firentirentin'ny volomboasary, tsara jerena raha efa banjinina fa mbola hitsana rehefa ririnina. Ny tianay hatongavana tompoko dia hoe manahoana sy manahoana ny mahakasika ny fitiavan'izany zatovolahy tonononareo anarana teo ny zanakay vavy. Mankasitraka tompokolahy, mankatelina tompokovavy. Misaotra tompoko. Eny ary izy mianakavy raha misokatra tokoa ny vilany hita ny ao anatiny moa raha miteny ny olona hita ny ao am-pony. Hita sy tsapa tokoa ny hasarobidin'ny zatovovavy moa sy ny fitiavanareo an'ny zatovolahy ka hamotopotoranareo azy fatratra tokoa. Talohan'izao resaka izao tokoa dia efa mifampidinika ihany izahay satria raha izy tokoa mantsy no hilaza sy hanambara izay tokim-pitiavana izay anontanianareo eo na ho hariva eto ara ny andro tsy ho tapitra eo ny izay ho lazainy ka nampitondrainy ihany tiany ka izay ilako tsiny indrindra satria izaho no nisolo vavana azy hitondra an'izay tiany izay ka araka ny teny izay niteneniny dia hoe araka ilay voalaza ao amin'ny soratra masina hoe ankehitriny dia handao ny ray aman-dreniny ny zatovolahy ka hikambana amin'ny vadiny ary dia ho nofo iray ihany izy roa ka moa ve misy fitiavana mafonja noho ny fitiavan'ireo ray aman-dreniny nahitany masoandro nefa dia nilaozany noho ny fitiavan'ny zanakareo ka dia mbola hamafisiny etoana ny fangatahana tompoko hanehoana fankasitrahana anao amin'izay valiny mahafapo ka dia mankasitraka tompoko lahy, mankatelina tompoko vavy. Eny ary izy mianakavy, ny efa moa efa ihany, ny tsy efa tsy efa, mba hahatonga ny tsy efa ho efa anefa dia ho efaina izany, nefa dia maniry ihany izay aloha ny hampandrosoana ny zatovovavy dia ao aorianan'izay efainay ilay tsy efa tompoko, mankasitraka tompoko lahy, mankatelina tompoko vavy. Eny tompoko, tsy izahay no andeha hanasary zavatra ary matoky ny fahendrenareo ihany koa izahay ka dia andeha za tsy hisy. Treraka be rangaha hoa ny eva hita maso ah! De ho an'iretsy menarana noana be roa retsy koa de tsy izany fa Raviky sy Ravoavy. F'iza no nampiditra an'lah teo? E! Ha! Mozamoza ianao rafozako a! To de kobontsika daholo ange hatramin'ny lava-boalavo rehetrarehetra ato aminareo ato e! Lasa lava mandeha manala baraka. Alaina baraka. Tairo azy fa ho avy a. Tompoko lahy sy tompoko vavy. Tompoko vavy sy tompoko lahy. Izy telo mianaka ireto no atao hoe mpisoloky, mpihinana volan'olona ikoizana eto amin'ny tanàna. Satria za dia afaka mijoro vavolombelona fa nanome avance anjavoavy zay avance vodionjy. Io ry tody daroa ihany ah! Zao va, aza veliantsika eto ty, fa ndeha haka miaramila, tazomy eo io, lasa ialahy, lasa ialahy. Mozamoza ianao zay tody a! Eto tsisy patron sy mpiasa tsony. Lasa ialahy hoa. Zay a, tazomy io faka miaramila. Raivo miaramila anao. De mbola za ihany koa niantoka ny ôkôlazy ny 100 vehivavy 100. Tony aza angamba mety mbola anah daholo. Inona? Lasa ianao mandeha any. Lasa ianao mandeha any fa tsisy nihinana izay volanao teo. Oh, moramora kia. Jinga afaka baka raha tsy zany niantoka ny fianarany njy. Anontanio za bainina zay. Mangina lesy rehefa tsy anjara. Ah, tsy anjara, tsy anjarako fa anjaran'i Jarisy. Tompoko lahy sy tompoko vavy njay, 100 lehilahy mihatsany ny atao analohantsika izao no atao hoe akolamboatsy. Ataoko inona ny donan'ny lahy satria mbola tsy nisaraka tamin'ina koa ny lery a, de efa mampiakatra ny Zarasoa ho vadiny sahady. Eh, Zarasoa, fa ho aiza ndry e? Za anie vonona nampiakatra anao ho vady matoa samy mijoro eto anatrehan'ireto fianakavianao reto sy fianakavian'i Jarisy reto e. Miala, mbay! Miraikitra akia izany vola izany. Ataovy moramora. Ka miraikitra fa fezahako, aiza mihetsiketsika. Ary noana ihany marina ve nareo sy papa? Ie. Dia hozy izy hoe, tenenina hono ndry a! Lamina hono izy. Olona migadra ve hilamina e? Ary hono, misy azo antenaina ihany marina ve ny hahafahana any amin'ny fitsarana? Tsy haiko a! Fianaranao aloha efa tohana tsara. Alao izany fa reglenay sy papa izany. Tsy izany anie ny fanarahana tamin'ny ianao niala teto e! Fa ny hafatr'i papa hoe, aza atao atsirambina hono ny fianarana rehefa sitrana ianao. Zara io filière-ko. Io aloha ity faranana. Any a! Ary andeha ho aiza indray maman e? Andeha vetivety fotsiny ahako. Maman a! Aza misy afenina amiko intsony ka! Fa inona tsy ary no mbola afenina anao amin'izao a? Ka izay kononkononareo sy papa momba ny hanafahana azy ihany. Tonga dia sambory any ty ty mpanakorotana eto an-tanàna eto. Lasa eo manaraka anay. Lasa eo mpanakorotana. Tsy zava-be Lasa eo e. Lasa eo. Aty ala manaraka anay fa tsy very eo. Zay! Idio any fa manala baraka. Io, io, idio. Tsara. Mila vola be tsika amoahana an'i papa. Sady ilay adversaire koa tena miseho mahitahita be. Dia mila avocat izany e? Tena mila avocat. Mila mividy mpitsara koa raha ilaina izany. Aza miana-dratsy. Dia ho aiza raha mbola higadra any koa ianao? Vola tsy ary ny ampiadiana. Hitanao ange ny fiainana izao tsy mandeha fa tsisy vola e. Tsika ve maman efa victime dia mbola hidikizo amin'izany ihany koa? Tsy maintsy miditra amin'izany lalana izany tsika raha te hamoaka papa haingana any. Tsy maintsy vola ny ampiadiana. Avia fa aty e! Avia! Io izy io! Avia e! Fa io izy io e! Io! Zanako e! Io! Zara! Fa maninona ndry e? Fa maninona hoa ndry zanako? Zanako! Ok'izay ry Zara! Ok'izay! Efa lasan'ny maramila any hoa le lebaleban-doza iny! Efa lasany! Sady jerevo ndry tsara, efa naika tafaporitsaka izy teo, fa nosamborin'i Dada tamin'ny tongony. Jerevo ndry fa na ny akanjon'i Dada raha rovitra mihitsy, tsy rahiko fananana intsony ny fitiavan-janaka. Henjana be ty zahay vao i dadanao ty a! Mangina ry le dedada ty a! Amboarana io zavatra io. Tsy mbo ampitoniana le olona fa ny dedadedada ihany no atao. Ao arany e! Zarasoa a! Zarasoa! Ok zay fa lasa ratsy kely eo ndry mitsoaka eo Jarisy io a! Simba le manja kely. Alao simba le ratsy any. Boka akia zay Zarasoa a! Mbola tsy hanelingelina ndry intsony iny fa lentiko hatramin'ny farany mihitsy. Ok zay fa zay hanohizana ny raharaha zao no tokony ho dinihana. Aa! Zay hanohizana ahoana? Tsy mila dinika, tonga dia tohizana fotsiny izy fa tsy ila dinika intsony. Taiza moa izy teo nijanona, taiza koa izy? Izy eritreretinao hiverina an-tsonga eo. Ao fa tsy ho maninona io e! Entinao io masonao io sasana amin'ny rano mangatsiaka dia tsy bongo intsony. Dia io mena molotranao io, nga mbola sao ilay mena molotra ireny e? Dia inona koa izany nanasanao an'izao fafamaraka antsika izao? Salondrana indray ity! Zany foana! Tsy mba fandaminana mihitsy. Za tsy ho any intsony e! Za tsy ho any intsony! Mafy loza. Etsy zay ry izy mianaka. Mba ze fandaminana re atao aloha. Ka efa miezaka mandamina ange za ry Ngaretoto fa mafy loha be io e! Tsy azo tenenina mihitsy. F'inona anefa no tena nampidoboka an'i Mahefa e? Hetraketraky ny mpanambola akia. Hitanao, vao rava fananana iny izahay. Dia na ilay mpiara-miasa tamin'azy koa ara lasa nitory azy indray. Dia tsy nisy azo nifampiraharahana mihitsy ve? Tena manambaka ny olona. Misy ara ireny olon-dreny naka mitrafy telo eny. Dia rehefa lany vola ange Mahefa dia lasa nitsangana ho mpitory indray izy e. Ndraiky e. Tena mampalahelo be izany. Koa tsy mahia kely ve izany Mahefa? Efa mihatra akia dia tsy maintsy zakaina. Izay ange mahatonga ny anaka aty aminao aty amin'izao e. Hoe ahoana akia? Mila vola be ny famoahana anazy dia saika hisambotra aty aminao ary no izy. Menatr'olona ry Mena. Iza eto an-tanàna moa tsy mahalala hoe Jarisy miantoka ny fianarako. Nefa avy eo milaza ny leba indray ny afahako maka. Aby, anao boka aza misalon-dregny. Fa anao koa vato, za miantoko raha jiaby. An? Zara. Mba ataovy eo aminao koa ary ny toerana e! Amiko aloha nahatsara azy ihany ny totonan'i Leba teo e, samboran'ny miaramila azy. Nefa anie zany hoa le noteneniko teo hoe efa kely ange sisa dia ho vita le raharaha e. Afa-baraka mihitsy menatr'olona tsy mahazo intsony aho. Dia ahoana ny hevitra farany ry Karetody a? Zao no ataontsika. Efa rava ihany io fety io. Fa aleo aloha izay hody. Dia amin'ny fiverenanay any hodinihantsika ny mariazy. Ndao Jarisy a! Teraka eo foana io rehefa anjaranao. Zay fa aleo zay andeha aloha. Dia ahoana zany le le sakafo ao? Ah, tonga dia ataovy. Tsy maninona fa dia mazotoa nareo. Zay. Dia ahoana zany le dino mandray sy ravika? Mipetraha tsara ry le dada ty a! Jereo! Tsy mba jerena le zaza fa ny dino. Rava daholo ny rehetra rehetra. Tsy mazaka zanako karakarao. Dia surtout karakara. Tsy ravina. Avia! Tonga toaka anatin'ity ihany. Aleo miandry ny toaka. Zany daholo ny vokatr'izao rehetra rehetra izao, vokatry ny toaka. Andao mody. Miova ihany ity amin'ny manaraka. Ovy ihany ny toaka ity a. Toaka ihany. Hevitra amin'ny manaraka. Koa na zay koa ary ndriky ato tena sahirana be e! Hain-dry ihany ny bizina fa indraindray vetivety dia indraindray ela be. Tena tsy afaky ny hampanantena an-dry an! Lila, tsy misy hevitra azo atao mihitsy ve akia? Tena averiko ny volan-dry marina e! Ka maninona anefa raha mivarotra tany e? Io ny akia mba avelako any Tsiaro e! Fa raha misy ampisamborina akia dia omeo ahy. Tena marina fa averiko lila ny volan-dry a! Ka tsy hitako ihany koa izany ko. Ary ndry ve mazoto raha ohatra hoe atoroko an'ireny mpampanjana-bola ireny? Ka tsy mbola misy antoka indray ve akia izany? Io tranonareo io kia! Tena tsy mandapaka an'izany akia. Fa raha ohatra tena tsisy hevitra dia alao mba hitady zavatra hafa rehefa tsy manana ampisamborina ahy nareo. Tena miala tsiny kia. Hamangy an'i Mahefa any aho rehefa misy fotoana malalaka. Tena ary e, hangata-dalana. Zay kia dia mahereza e. Mitraka fa lehilahy Jarisy a! Aza matsy ankady tokana ohatran'io. Maoka kosa aloha izay neny a. Dia avela hanjoretra ohatran'io foana ve izany izy? Tsy aminareo marigny boaka place. Ka tsy efa tsifakintsika mianakavy ve izao mibaby an'izao fanalam-baraka be izao e? Sa heverinareo fa tsy mahakasika ahy? Kay tegna tsy nagneky niboaka marigny moa za rasotako a. Enao koa efa zao no mahazo dia mbola mitady azy any misisika azy any. Kay izy fogna boaka tiako e. Fa zanakinay tsy magnambetsigny azy izy koa tsy niboaka e. Mety mbola feno loatra dôko fônazy. Tena manala baraka mihitsy le zaza. Zaza ratsy taiza mihitsy iny. Manginy ty e! Mahatsiravina na mihaino an'ity ary. Io indray ianao, ampangininao foana ato an-trano ato. Zay no mahatonga an'le zaza mafy loha. Akohovavy maneno hoa iny. Ha! Fa inona no nataony? Tena olona farak'izay dondrona mihitsy ny zanakao. Mba fantatrao moa? Inona izao ny antony tsy nivoahany teo hoe hijery ny havam-badiny? Ny olona tonga dia mailamailaka ohatran'ny akoho mahita rehoka rehefa manao ohatran'ireny. Ssss! Ianao mihitsy no tena tsisy saina e! Mba mety ireny nataonao ireny e! Fa inona no ratsy nataoko indray? Varo-janaka! Za aloha zao zavatra hafa mihitsy ny alehan'ny saiko. Fa inona le zavatra eritreretinao? Ka araka ireny resak'i Leba ireny no nahatonga an'i Zarasoa nodikodina tsy nety natao raharahako. Dia resaka adala no ataonao hampahararin-doha? Ka manamarina ahy ihany ny eritreritro. Mino aho fa efa nisy fifampiresahana ireny matoa Leba masaha mitono-tena mandrava ny raharahan'i Jarisy ohatr'ireny. Za aby sur fa tsisy an'i Zarasoa raha ny jiaby nitranga take. Ka naninona ary izy mianakavy tsisy nasaha namaly an'i Leba? Dia hiady amin'ny adala izy izany aminao? Ka tsy hitanareo efa nentina nijara sy nararaotina antsika ary ve ireny zava-nitranga teo ireny? Fa hono an, fa raha fa raha mba ianao moa izany izao no teo amin'ny toerana, dia inona no nataonao? Ianao koa dia ohatran'ny hoe za le nanao ratsy. Manandiso an'ilay olo-marina ianao. Ka inona izany ilay hevitr'i dadan'i da- dadan'i Jarisy e? Nisy olona nandrangitra ange Liba e! Matoa nanao an'ireny e! Ary io olona io no tena fototra sady fositra nanakorotana an'ireny zavatra ireny fa tsy zara soa no eritreretinao izany. Inona indray? Tsy izany e! Ssss! Mitabataba ohatran'ny mangina aloha fa mbola misy olona eo ambany ao e! Ssss! Mbola misy olona ao fa mitabataba eo! Ssss! Inona no rarahiko an'izany e? Tsy efa naheno daholo ireo olona rehetra rehetra ireo teo? Ireny notenenin'i Leba hatramin'ny akolaziny. Hay Leba no niantoka an'ireny. Hatramin'ny hoe naka ny solombodiondry tany tonga dia efa naka avance tany. Zany mba ny saina. Za ve nahalala hoe tadidin'i Lery ireny? Averiko hoe resa-toaka fotsiny anie e. Zay, io toakatoaka matinareo io. Zao, ny hatsiaka sisa ny itafian-damba, nianatra eto amin'ny tany ama-monina eto. Tena marina mafy ary te mbô hivoaka handeha hiantsena intsony e. Menatra aho. Aa! Le zanakao mihitsy no miavonavona. Zao izy zao raha tonga de mivoaka, miaraka ny retody. Any izy efa vita, vita ny resaka, vita ny mariazy rehetra rehetra vodiondry. Nataon'iza nefa e? Tokony. Ho aiza ity e? Ho aiza? Ho aiza? Ho aiza ho ahy? Andeha haka tady aho dia efa toraka iny dia saritiko mankany an'ireto tsy maintsy tonga akany eny androany fa tany androany ity raharaha ity. Aza mitapitapy sy miadaladala eo ny zanako tsy laitra tsy mila korontanina intsony ny zanako a! Efa ireny nahazo azy mbola korontanina ihany, tena ho lasa adala izy iny. Dia haninona? Andray anaran'ity. Fahasoavana no hita, ianareo hiara-paly. Olana no hitranga, ianareo miara-mamaha. Tiany ianao, ianao tia azy, hifameno ianareo tsy hisaraka. Tandrifin-drahona izay mety hitranga, avelao Andriamanitra hanjaka. Tiany ianao, ianao tia azy, tso-drano azo atao miterala azy fa fifanajana sy fifandeferana. Avelao ireo ny mpatoerana. Io tokantrano io marina fa vokatry ny fitiavana natao an'olon-droa tsy mpihavana nefa izao no hafatra. Io tokantrano io. Dingana ny fahaleovantena, tady hamatotra ny tena, tsy tia f'intsony fa dia fefena. Fahasoavana no.